Storytelling chez Goéland. Efa vacances ve ny zanakao sa mbola? Fin d'année scolaire ny tao amin'ny Goéland dia souvenir be ao anay sy Mathieu ity vidéo ity. Atsovy daholo ny zanakareo raha tia spectacle. Ny anniversaire an'i Papa Dina, fête de la musique, 21 juin. Dia rehefa fête de la musique dia mahafinaritra be satria manomana zavatra foana ny école. Dia ampiainanay anareo hoe ohatry ny ahoana ny iainanay an'ilay fête de la musique. Les parents. Merci pour votre soutien et votre participation à cette belle fête. Profitons pleinement de cette journée placée sous le signe de la joie, du partage et de la musique. Bonne fête de la musique à nous les enfants. Merci. Écoute le son, mais si tu veux entendre un instrument, il faut jouer en solo, en solo. Avec Dia ny Lolo indray izao teto nahafatifaty kely izy fa tena hoe tamin'ny fony manontolo mihitsy izy nihira, dia tadidiny daholo ilay parole, dia mahafinaritra be satria ny ankizilahy kely matetika sahirana be vao mi-se sociabiliser amin'ny namany dia tena hoe izay izany ny anisan'ny tena tsy ahafoizany an'i Goéland satria ohatran'ny hoe any an-trano ihany ilay ankizy ao am-pianarana dia mifankatia be daholo zareo rehetra dia mifankahalala daholo. Et papa et maman viennent nous voir. Anisan'ny moment mahafatifaty kely koa pendant an'le seho an-tsehatra mahita an'i ry maîtresse mandihy. Ry maîtresse koa izany tena hoe mandihy amin'ny fony zareo manontolo dia mi-préparer an'ilay izy. Dia mahafatifaty kely dia nampandraisina anjara daholo ny rehetra teto amin'ity moment ity. Le fifankatiavana na antsika jiaby tsy namitety sao maty tsy matsiro tsy mandeha anao tafitraka eo. Lova ty lambane, tandrikine zao avy zao. Mahite, mahite hoe lova ty lambane, zahay tandrikine zao avy zao. Ano soa hisakafo, hisakafo ty balahazo, hisakafo ty balahazo, balahazo ty soa andro, balahazo ty soa andro. Hariva ty bera toera hoe, ie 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 ie. Izay manokana surpris be teto satria Tiffany kay tena mandihy be, tena grave be, tena mahay mandihy izy izany dia tia mandihy izy dia ohatran'ny hoe mampi-découvrir anao koa hoe manana passion ilay zanakao dia manosika anazy amin'izay zavatra mi-passionner anazy. On s'amuse en dansant, monte le son. Vive la musique, vive les chansons. On s'amuse en dansant, monte le son. Anisan'ny zavatra mahafinaritra anahy rehefa manatrika fête de la musique ohatr'izao aho, makamaka sarin'ilay ankizy, ilay ray aman-dreny, ny émotion zareo rehetra rehetra dia mahafinaritra be satria proche be ny ray aman-dreny sy ny ankizy pendant les fêtes de la musique na pendant les seho an-tsehatra any am-pianarana. Amin'iny izany no samy mijery ny zanany hoe nanaona ny évolution an'ilay zaza. Fa ny anisan'ny tena ataoko hoe coup de cœur-ako manokana sady somary émotive kely ahy, tsy haiko nareo nanao an'izany tany am-pianarana taloha, hoe rehefa tapitra ny année scolaire dia mitomany, malahelo an'le ray klasy, malahelo an'le école, malahelo an'le maîtresse, ohatran'izany. Dia teto zany ny ataoko hoe ireo zany promotion faharoa, vague faharoa, satria namoaka promotion, deuxième promotion any primaire zany ny Goéland teto dia nahafatifaty be, nahafinaritra kely. Dia manao ohatran'le toge, ohatran'le hoe ho any amin'ny université ireny zareo, fa zany hoe ho any amin'ny collège zany zareo. Dance and musical performances. Happy Music Day and appreciate it. Dia zay indray ny aventure anay tao amin'ny école Goéland. En tout cas, merci beaucoup andry maîtresse, andry directrice, any parents rehetra koa izay tafidipiditra tao anatin'ny vidéo tao fa mahafinaritra foana manao partage. Dia conseil anay en tant que famille hoe tsara foana manana moment de qualité miaraka amin'ny zanakareo amina lieu sûr, na ao an-trano ary dia afaka mi-créer moment de qualité, fa tsy voatery hoe handany vola be koa nareo. Zay dia ndao andramana foana e.